ni vite flammée, mais ni channel, ni logiquée. Ça doit me dire logiquée, non, source dynamique. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Mets-toi, le JT. Mets-toi, liquide vaisselle, la misiante, mandarine, citron, pêche miel, art pomme verte. Ouais, pour la zone, il y a un smalé vacataire en foule, Natura. Cette Manchester nous la lande avec Kinji, hein? Natura et Anikia. Vous êtes Natura, le JT. Sardine, il faut faire cette camion d'avant le signal de fête une sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Sardine trésor. Manon Kani le JT, mais elle a mis sardine trésor. Amleti Koubé. Du bonjour, je suis Tika Diab. Manon Chadani le JT. Tika Diab, bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manoul Chanaoni, le JT. Un produit de Chin. Telma, Safid, numéro 1 Malagas, Manoul Chawanaou. Adiamera banao amin'izao takariva ny alarbi fa 19 ny volana desambra izao tonga soa hatanatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao reto ny lohatenitsika. Rampitso alaka misy no amoany vomberam-pirena maleo tena misana ny fifitianana ny vokatra vonjimaika tamin'ny fiodinana faharoa farany teo. Fitonina sy fanantenana no votoatiny lahateny filo eryrazonarimampianana tamin'ny olom-pirenena amin'izao voninandro fety izao. Nitrangana aitrany matsiravina teny amodiny sotry androany tsolakandro trany misy 5 no levo ny afo tamin'izany. Fanao ny kommunina sy ny mpamonjy voana ny manadio tanàna aorin'ny fety tahaka izao tsapa tamin'n'ity taona ity fa niaina ny loto tamin'ny fankalazana ny fetiny noely teo. Anivelany nitrangana fihetsika tsiana ho maly tany Tunisia ireo mpitandro ny filaminana sy ireo mpanohana ny fihetsika ilay mpanao gazety namony tena no nifandona tamin'izany. Anterina tompoklasy tompokovavy ny arahaba ary dia mirary anao indray amin'n'ity fahalapanambovaontsika androany ity anaraka izany hatramin'ny farany. Ny zanam-pandaharana tahaka ny hoianao sy ny insolita no arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa fa iaran'olotra aminao ny actus ny laune ny tenako a sy miora miaranjatovo. Alohan'ny anarantsika ireo vaovao izay nasongadina taminao teo a dia ho setrany vokatra vonjimaika izay ho ao mety voavokin'ny seny amin'ny alakamisy izao a dia nanapa-kevitry ny hoe ny amin'ny kianjany 13 mai ny komity mpanohana ny kandida laharana 5 amin'ny sabotsy izao. Fantatry fa amin'ny alalan'ny hoetsikio no entin'izy ireo miaro ny safidiny ankilan'izay ihany ko dia milaza ny taky sy hiatro ny safidiny vahoaka ny kandida ravalomanana ary miantso ny mpomba azy ireo homelo hialana amin'ny mety sy fisiny ny fimpanararoatra ao anatin'izany hetsika izany. Tsy miambaamba androany kandida 5 milaza fa sahijoro hatramin'ny farany. Manao fisiny ihany koa fa vonona hiaro ny fahamarinana izy ary hitaky sy hiaro ny safidiny vahoaka. Nambarana nefa fa betsaka ny olona lasibatry ny fampitahorana ka lasa manana ia. Ilazako aloha fa voatoba ho amiko ny pastera rehetra any ambanivohitry Mazagana lasa miaka atao daholy satria nampitahorinzareo tena zakio a ny any Sambava avy any amin'ny fobena eo dia ohatra olontsika ndraiky moa avy any ary tsy malefana ondafo enjehny mihitsy olona valany zany tena enjehny mihitsy. Miantso ny mpomba azy omaly ihany koa nefa ny kandida 5 hialana amin'ny mety fisiny mpanararoatra mety anakorotana. Zao lakany ao na tsy dia tsy andomba azy na tandray misy tapatsofoka ao dia anakorotana
Fankilanzai. Marc lui fait rouvrir la mise à fuite de Miziro. Tem fantôme de la mi-quinze en termes de fulmé, ni à sa boutouavezao, ni commit manuel à mi candidat à Valmanan. A Chanifton Manuel Tanakus, Manazavan avait mis préfecture en attente magive, a fait son boulot à la taratas fangatan, Mandani etzka missivan de poule décembre. Discours à mes familles à mes amis fivourine à Tony UNC. Et j'ai dit que les gens qui ont été en train de la politique et qui ont été candidats à la fin de la fin de la Malalaka ny fanehoan-kevitry ny tsirairay amin'izao akatoka ny valim-pifidianana ho avoakan'ny seni izao. Miantso amin'ny fitoniana manoloana izany ny mpiara-miasa amin'ny kandida Andry Nirina Rajoelina ho azy tsy vahaolana intsony ny fambolena korotana sy ny fitadiavana ady ampisarabazana malagasy dia hiantsoana mba hiandram-pitoniana satria andro tena vitsy dia vitsy a rapitso dia fantatra ny voka-pividianana avoakany seni isika noho izany a dia raisintsika izany a ary raisintsika mpitoniana mpilaminana izany mba ho tena voka-pividianana mamilaza ny safidy mahoaka ary indrindraindrindra mba hahafahantsika tanteraka mitondra any amin'ny fampandrosoana izay antenain'ny vahoaka malagasy atsy mendrika korotana ntsony a ny firenena etsekilany tsy manakana ny fampitahana ny fitanana tsoratra izy ireo azon'ny kandida rotota tao ny mangataka ny anamarina izany raha toa misy mampiahia azy ireo misy ny mbola fanakianana ny voka-pividianana ny seni mazava ho azy moa fa tsy misy ny tonga lafatra ary na tamin'ny premier tour dia nisy izany ary ny kandida mitondra larina fahatelo ambin'ny folo dia anisany nilaza fa nisy koa karazana anomalia nefa izany a tandalana ny manana état de droit tsika sy manaja ny demokrasia Madagasikara dia manaja ny voka-pividianana avoakan'ny fitondrana avoakan'ny tomponandraikitra seni sy ny HCC matoky tanteraka ny seni ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo amin'ny vokatra izay ho avoakan'izy ireo rampitsotolakandro na pitsitokoa no amoany vao miara-mahaleo tena amin'ny sahana fifidianana izay vokatra vonjomaika tamin'ny fiodinana faharoa izay atramin'ny marana teo nefa mbola nitsoa ny fampitahana ireo pv nataony avy amin'nyivy ny kandida larina fadimyroapolo nizary izy ireo fa ny biro mpifitianana roa arivo no nahitana tsy fahatsomombanana raha nambaran'izy ireo atrany etsekila amin'izay nananara ny solotenany kandida larina fatelo ambin'ny folo fa misy ny lesoka saingy tsy tokony entina anakorotanina ny sambahoaka izany ho ny tatim-baovao hoentiny soanyandrenyrena sika samy mbola manana raha tokony amin'ny alatsinainy ndraiky amin'ny telopolo desambra izao no daty voatondro amoahan'ny seni ny vokatra vonjomaika tamin'ny fifidianana fiodinana faharoa hivoaka dimy andro mialoha izany satria raha mpitso ny voamiramaly eo teny misana ny fifidianana no amoaka ampahibe maso izay vokatra vonjomaika izay nanamafy ny filolevitry ny seni fa tsy nikoropaka velively izy ireo tamin'ny fikirakirana ny vokatra isany nanafaingana ny fomba fiasa tamin'n'ity fiodinana faharoa ity ny fampitomboana ny isan'ireo olona mikirakira ny vokatra raha dimampolo amin'izato ireo teknisiana ny sahany izany tamin'ny fiodinana voalohany nampitomboana oroanjato tamin'ity toany ko ny isan'ny kandida aingana kokoa ny fandraiketana ny vokatra anaty solosaina satria rosy isan'ny kandida raha enina amby telopolo tamin'ny fiodinana voalohany ireo no nahatonga ny valim-pifidianana ivoaka rampitso alakamisy amin'ny efatra ora arivo atramin'ny maraina teo anefa dia mbola nitoy ny fampitahana ireo pv sy famerenana ny fanisana vato nataony avy amin'ny 45 nilaza izy ireo fa biro mpifidianana roa arivo no nahitana tsy fahatombanana sy osoka maro izany zao ny zavatra hita tao androany a dia biro de voty tany amin'ny distrika ny ambosary sud dia ny zavatra hita tamin'izay ny akamaroa ny biro de voty tao a dia olona anakefatra eo izy manao signature amin'ny biro de voty rehetrarehetra misy asa mandeha hélicoptera ve sa mandeha inona mitetitandreo biro de voty reo dia misy lavitondro a an'olona asa
Raha ihany koa manao lavitondro ohatra izay izany isaky ny bureau de vote. Izay izany zavatra izany tena hita izany hoe fraude massive mihitsy ilay izy izany tany amin'ny distrika Nambosary Sud dia izao mitondra dossier izay eo a eo amin'ny 2000 bureau de vote eo izany izay aloha no tsy hoe izay daholo no anomalie ny zavatra hitana eo a fa izay aloha no noentinay izany androany hoe hojerena ity. Etsekilan'izay miaiky nisy olo-tenany kandida fa 13 fa nisy ny lesoka toy ny tamin'ny fiodinana voalohany saingy tsy tokony entina nankorotanana saim-bahoaka izany. Fotoana tokony hibanjinana no avy ny firenena izao fa tsy ambolena korontana intsony. Tsisy olo azo fitahana ato amin'ny elanenam-bato 500 000 voa izany fa matoy io a mitranga matoy misy dia zavatra maro. Io ne tsy ho tonga lafatra ny lizy hoe 24 852 bureau de vote dia hoe tsisy disipelina ny olona vany fa raha nahita disipelina anankiray dia raha hita hoe maromarony amin'izany ataoko kosa efa filambanina. Fa ny zavatra tenenina dia hoe misy ny efa vitany eto hivoaka ny valiny provisoire eto rapitso eto amin'ny senia dia afaka mitohy any amin'ny ACC ny ataonyny reo kandida hafa. Fa ny fahitana izy aloha androany a dia mitarika ny président Andry Rajoelina ary zatra eritreretina izao hoe ahoana amin'izay ny anarenana ny firenena. Raha ny vokatra farany navoaka ny seni tamin'ny 2020 ora atoandro dia mitarika amin'ny salanisa 5/50 faingo 5/100 isanjato ny kandida fa 13 Andry Rajoelina ary 4/40 faingo 4/30 isanjato kosa na ny kandida Marc Ravalomanana. Misy aina kosa ireo PV nahitana tsy fahatomombanana raha nitatitra avy amin'ny filolevitry ny seni hatrany. Famaloana ny toetra raha politika izay atahorana hiafana dia efa nisy ny lateny fitoniana izay nataon'ny filoham-pirenena teo aloha ery Rajaonarimampianina. Tao anatin'izay dia niompana ihany koa ny fanantenana izay nataony any hoatran'ny asa fanasoavana ny tanindrazina ny tenany ary mikasa ny eo anilan'ny olom-pirenena tsirairay atrandra ny nambaran'izany filoham-pirenena izany Jerry Edouard sy Misy Razafindratofo no mitaritra amintsika izay vaovao izay. Lateny fohy ho firarintsony olom-pirenena tsirairay no nataon'ny filoha Rajaonarimampianina ny alin'ny 2020 ny volana desambra lasa teo. Fotoana notodihany tamin'ny tsirairay sy nanamafisan'ny fanantenana ho an'i Madagasikara. Fitoniana no antso nataony ao anatin'izao toetra ara-politika mitady hafana izao. Mitodika any aminareo tsakanavaka na antanan-dehibe na ambanivohitra. Mankahery ny fianakaviana tsirairay, raim-pianakaviana, renim-pianakaviana, ny zokiolona, ny tanora ary ny ankizy. Aoka ovombinina hatrany ny fanantenana, aoka iainana hatrany ny sotoavina mahamalagasy antsika, aoka ololoavina tampon'ny loha ny firaisankina sy ny fitoniana. Tsy amperina azy intsony ny filoha Rajaonarimampianina hatramin'ny nametrahany fialana tamin'ny volana septambra lasa teo no tsy ahivina nefa fa fikatsahana ny tombontsoan'ny malagasy rehetra no nataony nandritry ny taona 2020. Taona niezahantsika teo amin'ny asa ny taona 2020 satria nanoizana ny ezaka natao ho anareo mpiraitanindrazana indrindra fa teo amin'ny lafiny sosialy. Vavolombelona izany ianareo any amin'ny faritra samihafa soa ho an'ny firenena avokoa izany rehetra izany. Nijoro ary hijoro ho ray aman-dreny aho ary tsy ampisaraka ahy aminareo ny tsy fidividikevitra na ny safidy ananany tsirairay. Hanohy hatrany ny asa fanasoavana ny tanindrazana ny tenany ary nikasany hoeo anilan'ny olom-pirenena tsirairay hatrany. Malagasy mpiraitanindrazana rehetra, hitondra fitoniana sy fiadanam-po ho an'ny tsirairay anie izao krismasy na noely izao ankalazana ny naterahan'ny mpamonjy. Izay no tao anatin'ny dokam-barotra isika iverineto rehefa avy eo. Mitohy ny fampalalam-baovao ho nitrangana haintrano Matsiravina teny ambodin'ny sotry androany Tolakandro. Trano miisa 5/50 no levon'ny avy tamin'izany tsy nisy ny ainana fohy, tsy mbola fantatra ihany koa hatreto ny isan'ireo trabona vokatry ity fahamaizana ity araka izao tatitra hoentiny Sony Andreniriana sika sa mbola manana izao. Tahaka izao ny fijoalajoalan'ny avy taty ambodin'ny sotry ny Tolakandro teo.
court-circuit amina trano azo iray no fantatra fa nipoiran'ny afo. Vetivety teny anaka nefa izany satria saika trano azo avokoa ny ankabeazany etỳ manodidina. Mitotaly 5 amby 6 folo ireo trano levon'ny afo ka ny 80 amby 8 dia trano azo avokoa ary ny 5 amby 10 trano biriky. Tokotokony antsasakadiny teo izay natombohan'io na maherikely eo a dia ilay trano azo tato amin'ny ilany tato no ny atombohan'ilay afo. Tsy fantatra hoe avihina ny antony natoavan'ilay afo tao dia mitsio somary mitsioka avy any avaratra any ilay rivotra dia nihitatra mihitatra makaty io. Izay zany tena fiatombohan'io fa hatramin'izao zany dia mbola mamono afo io izany ny pompier sy ny miaraka amin'reto vokon'olona reto. Ny pompier azo atao hoe tsy dia tara loatra aloha tonga atao hoe ara-potoana ihany ny pompier fa ny olana any amin'ny resaka mbotéazy sy le fahaterenina satria tsena ity dia ao anatin'izay tsena zay le bazary de noel mbola tsy tapitra dia vao mainka sahirana be le pompier ny tafiditra ty anatin'ity toerana ity. Manaraka izany ihany koa misy elakela trano aho dia nahitso foan'la pompier ro zany sahirana dia ity zao fa somary hoe azo atao hoe vaovaofen'ny mpamonjy vohina ihany a fa atao amin'ilay anatiny noho n'la rivotra avy any dia mbola mihitatra kely makato amin'ity fiangonana ity zao. Tonga ra-potoana dia tian-toerana ihany ireo mpamonjy vohina saingy nampanano sarotra ny famonoanany afo ny fahateren'ny lalana. Tsy nisy ny anana foy ary tsy mbola fantatra ny keo atreto ny isan'ireo traboina vokatra ity fahamaizana ity saingy efa eo an-dalam-panisana izany ireo tompony andraikitra ety anivo ny fokontany amin'izao fotoana izao. Mbola tafiditra hatrany ao anatin'ny zava-nitranga tamin'izao fety vanandro fety izao izany a ireto kosara ny isa sy ny tarehimarika izay tsara ho fantatra tamin'ny zava-nitranga tamin'iny fety ny krismas iny. Nandritra izay dia tsy latsaky ny 200 ireo olona niditra teny amin'ny hôpitaly Ashera miisa 5 ny fatin'olona nisy nanatitra atao an-toerana nandritra izay 2 andro izay. Nahitana fianana izany raha oharina tamin'ny taona 7 amby 8 arivo raha ny nambaran'ireo tompona andraikitra raha ny vokatra avy amin'ny polisim-pirenena kosa indray dia miisa 5 ireo olona voasambotry ny mpitandro ny filaminana nanomboka ny 4 amby 10 ny volana desambra teo hatramin'ny omaly. Pierre Dinal Zafindramanina sy Doda Rahajarinjato no mitatitra izay fitina izay. Miisa 5 amby 6 folo ireo olona naratra vokatry ny adiady isan-karazany nanomboka ny 4 amby 20 ka hatramin'ny 5 amby 20 desambra lasa teo. Miisa 5 amby 10 kosa ireo olona naratra vokatry ny lozam-pifamoivozana ka tonga teto amin'ny HRA. Miisa 10 ireo olona narary vokatry ny fisotroana zava-pisotro misy alkôla distafahoatra. Nieny izany raha oharina tamin'ny taondasa. Marina fa tsy lazaky ny 200 ireo olona tonga teto amin'ny HRA tao anatin'izay 2 andro izay. Ny maty zany a tamin'ity 24 sy 25 ny krismas ity zany a dia ny cadavre en dépôt zany. Zany hoe ireo maty naterina ty zany efa maty zany fa tsy misy hoe vokatry ilay accident na vokatry ny zavatra hafa maty taty amin'ny hôpitaly. Dia ireo zany a efatra tao amin'ny réanimation médicale. Raha nitatitra navoaka ny serasera ny polisim-pirenena kosa indray dia olona 5 no voasambotra ny 4 amby 20 ka hatramin'ny 5 amby 20 desambra lasa teo. Alatra sy Tomahery fanimbana fananan'olona ady any an-dalambe no nahatrara anazy ireo. Faty iray no nisy nahita teny Ambolokantsona ny andro ny 4 amby 20 desambra lasa teo. Mahakasika ny fifamovoizana ihany koa eto amin'ny faritry Antananarivo renivohitra dia manohy ny ezaka ho fampandaminana an'izany a ny eo anivo ny komisaria centrale Antananarivo ary atreto dia miisa 5 amby 10 sy 7 arivo any ny polisy miara-miasa eto amin'ny faritra Antananarivo renivohitra misahana ny fifamovozana ary misahana ny fandriam-pahalemana mandritra n'izao andro fety izao. Amin'ny ankapobeny dia nanao sasakala sy fety tampilaminana ny teto andrenivohitra sy ny manodidina raha araka ny tatitra navoakan'izy ireo hatrany. Fanao ny kaomina sy ny mpamonjy vohina ny manadio tanàna aorian'ny fety tahaka izao. Tsapahon'ny aina ny loto tamin'ny tsy taona ity midika izany fa manomboka mahay mifety anaty fahadiovana ny mponina eto andrenivohitra sy ny manodidina raha ny fanazavana voaray. Sikaritra ihany koa androany fa somarina lalaka tsy tahaka ny hateo alohan'ny fety ny fifamovozana miompana amin'izay indrindra ary ny fanadiadiana hoentiny miaro soa Rojo Ravaka sy Doda Rahajarinjato.
Malalaka kokoa ny lalana androany, tsy toy ny talohan'ny fetin'ny Noely, niato kely tamin'ny asa ny ankamaroan'ny olona, ankoatr'ireo tsy maintsy niatrika asa sy adidy. Mbola naty fialan-tsasatra rahatoy ny mpianatra, any ka zarara misy ny fitohanan'ny fifamoivozana, natsapy izany vazaha, isan'ny mpamily fiarakaretsaka eto andrenivohitra. Ny periferia rehetra moa malaladalaka daholo ihany. Ohatra hoe ilay andro fotoana efa fisian'ny embouteillage dia iny akorondrano a, analamahintsy, ambohibao somary malaladalaka daholo izany. Fa ny ato ampovoany any dia tena fety e. Aorian'ny fety tahak'izao ihany koa no ifanampian'ny kommuna sy ny mpamonjivony amin'ny fanadiovana ny tanàna. Izany ny faritra be olona mivezivezy toa ny Mahamasina sy Analakely. Tamin'ity taona ity, efa manomboka mahay mifety anaty fadiovana ny teto andrenivohitra, any ka tsy alina mandraparan'ny andro toy ny mahazatra ny fanalana ny loto. Anjaran'ny kommune ny tena manala an'ilay fako fa ianay ilay manadio an'ilay loto ny pipi ka sy ny kaka eny amin'ny sisisiny eny ny afantarany miaina izy a. Raha ataontsika manadio manomboka maraina dia ataontsika raha adin'ny roa nanadio teo aloha na adin'ny efatra dia miaina adin'ny ray zay ny afantarany miaina ilay izy. Na izany aza, mbola mitohy aloha ny tsena sy ny hetsika samihafa hialana voly, entina namariana ny fety eto Antananarivo renivohitra. Fa nodimandry ny 24 ny volana desambra teo i Marthe Hervé. Iala anao resy rampitso amin'n'iro ratolakandro ionia vata mangatsikany ary iajo an'i Madagasikara. Alevina amin'ny alahady izao ariana ny fanompom-pivavahana atao eny ankasina ary entina hamonjy ny fasandrazany eny ankady vorope. Anjoarany fotsy Marthe Hervé raha ny fampitam-baovao hatrany. Tsaivina fa notsavona tany amin'ny nosy Maurice nanomboka ny 15 ny volana desambra teo hitsoboko vavy rehefa fantatra fa nandalo tsy fahasalamana goavana. Izahay tamin'ny Jumine sy ny Logité dia mirary fionoana feno ho an'ireo akaikin'ny Marthe Hervé. Marthe Hervé izay tompon'ny radio vaovao Masoa sy mpanorona ny fianarana IMH na ny institution Marthe Hervé ihany koa. Fa lafimbavao afa kosa indray. Tsy mbola mifalina ny fanomezana fahafampo ataon'ny Egio Shop ho an'ireo mpanjifa misy ireo entana efatra anainy izay azona fihenam-bidy hatramin'ny 500 ary hita eny amin'ny tranombarotra ihany koa ireo entana vaovao efa tonga. Anisan'ny andray anjara amin'ny hetsika Egio Show ihany koa izy ireo raha ny fanazavana. Tranombarotra miavaka ny Egio Shop ahitana ireo karazan'entana mampiavaka ny K-pop izay gadokira koreana sy ny manga sarimiaina japonais. Amin'izao fotoana izao dia nahatonga rivage vaovao ny Egio Shop ary misokatra ho andreo mpakafy izany. Ny entana vaovao dia mbola misy ary dia mbola azonao tsifana hatrany hatrany atao amin'ny Egio Shop. Izany hoe mbola misokatra ny Egio Shop mandrapahatonga ny amin'izoma izao a, misokatra ny valora hatramin'ny 5000 atao amin'ny kanaset video akondrano atao ambany ato. Ho an'ireo entana taloha kosa dia misy ny fihenam-bidy, izany hoe mbola mitohy ilay fihenam-bidy 500 atao amin'ny Egio Shop. Ho an'ireo entana efatra anainy kosa dia manolotra fihenam-bidy hatramin'ny 500 ny Egio Shop. Anomezina fahafapo antsika mpanjifa ny Egio Shop izay anao ny fampiratiana ny entana misy ao aminy ny 25-30 desambra izao eny amin'ny plaza Ampefiloha mandritry ny hetsika Egio Show. De tany isika rehetra izay mpakafy ny K-pop na ny manga ho avy ety amin'ny Egio Shop satria ity ato amin'ny Egio Shop irery any a no ahitanao artikla sy goodies momban'izay kolontsaina izay malaza be amin'izao fotoana izao a. Ny Egio Shop izay sokatra foana isan'andro hatramin'ny zoma ho avy izao amin'ny 8:00 maraina hatramin'ny 5:00 hariva. Marihina faharoa arivo ariary monja ny fidirana mandritry ny Egio Show ho tanterahina eny Ampefiloha. Any ivelany nitrangana fihetsiketsehana omaly tany Tunisia. Ireo mpitandry ny filaminana sy ireo nanoana ilay mpanao gazety namono tena tany an-toerana no nifandona tamin'izany ilay mpanao gazety izay nilaza ny etaetany manoloana ny zavatra ny ainany sy ireo tsirariny rehetra niatra taminy. Nitrangana fifandonana tao Kazarine, Tunisia omaly talata. Ny alatsinainy teo mantsy dia mpanao gazety iray namono tena tany an-toerana rehefa avy nilaza ireo zavatra tsirariny niatra sy nitranga tamin'ny fiainany. Fifandonana teo amin'ireo mpitandry ny filaminana sy ireo mpanao fihetsiketsehana izay manohana ilay mpanao gazety no nitranga androany.
Raha ny fanazavana nomen'ny ministry ny atitany any an-toerana dia mpitandro ny filaminana misa enina no naratra ary olona sivy no voasambotra nandritra ny esika ny alatsinainy lasa teo. Tsy ahivina fa ilay mpanao gazety dia niantsony rehetra tamin'ny alalan'ny horonan-tsary milaza fa izay rehetra matsiaro fa tsy zarizary ny fiainany afaka tonga amin'n'ilay esika tamin'ny alatsinainy io. Betsaka ireo mpanao gazety miaina fiainana tsy zarizary ambany ny karama ny ora fiasana mihoatra ny tokony ho izy. Ny fihetsika nataony ny mpanao gazety iny no manampiroa fa tena mampalahelo avokoa ny zavatra iainany ireo mpanao gazety aty Tunisia ka tokony hojereny ireo tomponandraikitra. Torabato no navaliny ireo mpanao fihetsiketsehana manohitra izany amin'ny alalan'ny lacrymogène kosa ireo mpitandro ny filaminana. Atreto tsy mbola misy ny antotanisa mikasika ireo naratra vokatra ity fifandonana ity. Hita taratra kosa ny fanakorotanana sy fahasimban'ny fotodrafitra asa sasany any Tunisia. Fa mitarika fikorotanan'ireo mponina any Indonezia indray amin'izao fotoana izao no nambaran'ireo tomponandraikitra any an-toerana fa mety isy ny tsunami indray ho avy. Tsy ireo mponina ihany nefa no matahotra ao anatin'izay fa na ireo mpamonjy vona ihany koa ary tamin'ny faran'ny herinandro teo no nosin'ny tsunami izay tafiakatra 25 ireo namony ainy miisa 40 kosa ireo naratra ary tafiakatra 30 ireo tsy hita popoka. Mitarika fikorotana tanteraka ny Indonezia amin'izao fotoana izao ny fanambarana ireo tomponandraikitra any an-toerana fa mety hisy indray ny trangana tsunami atoato. Ahina ihany koa nefa ny mety hisy ny krizy amin'ny lafin'ny fahasalamana. Ireo mponina any somory ireto mitsaoka ny toeram-ponenana ireto miezaka manalavitra ary mitady toerana avoavo hipetrahana izy ireo. Tsy ireo mponina ihany fa miezaka mamonjy ny ainy ihany koa ireo mpamonjy vona any an-toerana. Tsy nisy aloha izay tsunami izay tamin'ity androany ity fa nilamina ny ranomasina. Entsy ankilany ilay volcan kosa mbola mitohy mitsonika hatrany. Tsy ahivina fa tahoriny ny fipoahany ilay volcan tamin'ny sabotsy lasa teo no nisian'ny tsunami izay nandrava tanteraka ny faritry Batan andrefan'ny nosy Java. 5 aty aoriana nitrangan'izany loza voajanahary izany mbola manohy mikaroka ireo tsy hita popoka hatrany ny mpamonjy vonina. Raha ny antotanisa tafiakatra 25 ireo olona maty tany an-toerana, 40 naratra, 80 mbola tsy hita popoka. Amanaliny kosa ireo tsy manan-kialofana, ireo fotodrafitra asa tena mafonja mantsy sisa no tavela. Isan'ny tsy ampy any an-toerana ny rano fisotro madio, sakafo, akanjo ary fanafody. Izay ny vaovao avy tany ivelany sy ireo izay nisongadina tamin'ity androany ity teto an-toerana. Ireto ndray kosa sombiny amin'izany ampandarana ho arahantsika rehefa avy eo. Ny hevitra ny analana makafoka ao aorianan'ny fety izay no nanontaniana ireo sendranay tao anatin'ny hoianao androany. Karazana nonorsa izay hita eraky ny faritra any Paris amin'izao fotoana izao amin'izao fety izao no andeha hazavaina aminao anatin'ny hafakely. Ankoatra ireo dia hivahiny hiaraka amin'ny Jerry Edouard eto i Francis Turpo ary iresadresaka amintsika ny akon'ny fety tany amin'ny tany fa mbola manasanao koa ary izahay anaraka ireo zanam-pandarana ireo anatin'ny tapany faharoa ny tendako no ametraka ny mandra-pitafa indray.